Fa inona akia iny? Hono azafady, sao dia nahita montre adinoko teto ianareo? Humm, tsy nahita izay ka. Vao manadio izay fa ho lazainay anao raha hitanay ka. Ok, eny ary, misaotra mialoha. Ahoana akia ny anaovana an'ity zavatr'olona vaky ity? Omeko adiny iray ndry a, dia mandehana amboary iny fa olona manan-kaja be iny olona iny a, dia miara voaroaka ato tsika sy ndry raha fantany hoe novakian-dry ny montre-ny. Ka ilay izy ange akia tsy fanan'iny e! Enjehaka tsy na. Tena marina ange izany e! Tonga dia ataovy veloma ny pourboire sy ny sisa. Dia mitadiava koa trano moramora hofaina izany ko. Henjana koa izany ka! Eny ary e! Andeha haingana dia raha misy mitady aho dia lazao fa ny an'ilay client tsy ambadika ato vetivety ka. Mandehana haingana ary ndry fa aza mbola variana miresaka eo e! Manahoana tompoko? Salama tompoko. Manana vera mitovy amin'ity ve ianao azafady? Ooh! Tena tsy mahita ohatran'ity isika. Na raha misy ary somary tedavina kely fa lafo dia lafo aloha satria vitre tsy misy mpanana afa-tsy ato aminay ity ka ahoana? Fa ohatrinona izany no maloan'io? Tena lafo ilay izy an! Hum. Dia ohatrinona izany lafo izany ka am'se? Hum, 200 ariary eo. Maty be ary aho amin'izany fa noho ianao fotsiny no nanaovako azy. Andre kay ko! Aa tena lafo be kosa izany ka! Ka izay anie no lazaiko anao e! Mijereva aloha any an-kafa raha mahita ianao fa za tsy mino hoe hahita an'izany ianao na ho aiza na ho aiza. Ok ary e! Aleo aloha aho andeha hanampy vola fa tsy ampy ny volako an! Fa nga dia tsy mba misy ady varotra mihitsy e! Tena efa noho ianao fotsiny ary izany hoy aho a! Aleo aloha ary e! Aleo fa miverina eo ihany aho. Eny ary. Ahoana akia? Vita? Azo heverina aloha akia fa tena tsy ampy ilay volako aty. Lafo be ny manao azy an! Dia tsy ahitana pièce raha tsy ao amin'ilay mpanamboatra raha iny ihany hono. Tena lafo be, 200 000 ariary ve hono akia ny manao anazy. Aiza no ahitako an'izany kay? Zao ary, hamonjeko an-dry fotsiny ity an! Mankanesa ao amin'ny chambre 24, manana clé double an'io aho. Dia za hanodina ny caméra dia ndry miditra ao. Client milliardaire izay ny ao an! Fa somary moana marenina izay izy dia misy vola foana ao amin'ny placard-ny ao dia ao ndry maka aloha. Azon-dry ve izany e? Dia tena izay ve ki mba solution omen-dry anah? Zay ko! Zaho isaky ny manana olana dia ao foana no maka. Nga misy mahalala akory e? Fa ndry ihany io e! Za ve moa afaka hi-forcer ka hanao sa voaroaka? Fa tena sûr ve aloha ndry fa misy io? Ohatry misy vola be foana ao. Tsy misy olona ao rehefa ohatran'izao fa izao no tsara andehanan-dry ao. Azo ny vola dia tonga dia mandehana malaky ndry mamboatra ilay montre. Malakilaky akia! Eny e! Rehefa tena tsy misy hevitra ve moa tsy maintsy izay izany no ataoko. Dia rehefa ao ihany an, dia makà betsaka fa tsisy mahalala izany io e! Aiza koa no dia tsisy hahalala? Hono hoa, efa hitanareo ihany ve ilay montre? Tena mbola mitady izay. Fa raha tena tato no nahavery azy an, dia tsy maintsy hita izay. Mbola andeha hojerevinay koa mantsy ny caméra de surveillance izao, sao dia sanatria nisy nandray. Ok, enga anie ka ho hitanareo ilay izy, fa mora fantatra ihany manko izy iny. Efa misy vaky ny vitre-ny. Fa na izany aza sarobidy amiko izy iny. Fanomezana nomen'ny raibeko ahy izy iny. An! Efa misy vaky? Ie, efa misy vaky. Fa inona no mahafalifaly anao sy mahataitaitra anao tahaka izao? An! Tsisy ka. Minoa fotsiny ianao e, izay fa tsy maintsy hita izay. Tsy ho ela dia ho hita ny montre anao. Fanja, Fanja, avotra akia isika. Tena aleo averina le montre. Fa tsy naka an'ilay vola indray izany ndry e? Dia averina ahoana koa moa? Tsy azoko. Efa nisy vaky angiky hono le izy e, fa tsy za koa kay no namaky an'le izy. Tsy misy averina izany eo e, fa aleo amidy dia zaraina ny vola. Lazaina aminy fotsiny hoe tsy hita ilay izy. Ah ndray kosa akia. Sarobidy be aminy kosa anie akia hono iny e. Fanomezana avy any amin'ny dadabeany hono. Tsia! Tsisy an'izany. Tsy mahay manararaotra mihitsy ndry ity. Tena tsy. Ah, fa hita ihany angaha? Tena efa nanao faray anay zay toko fa mety tsy tato angamba nahavery montre anao a. Eh, azafady re madama a! Tena mifona aminao aho fa tsy very akory ilay izy fa noho ny tahotra anao aho dia tsy sahy niteny anao aho fa voadonako tsy nahy ilay izy dia neveriko fa vaky dia natahotra anao aho. Ianao nefa nilaza fa hoe efa nisy vaky ilay izy izay vao gaga aho. Efa saika entiko ampanamboarina mantsy izy iny a! Aiza ilay montre ry Fanja? Averina akia! Tsia! Tony koa izany tsy azoko mihitsy. Fa inona re ty nataonareo mirahavavy e? Nojerena ny caméra de surveillance fa sady nanafana montre nareo an, dia avy eo niditra an-tsokosoko tao amin'ny chambre 24, nahodinareo ny caméra iray nefa tsy hainareo fa mbola misy caméra hafa miafina tao, ary hita avokoa ny saika ataonareo rehetra rehetra. Noho izany, tsy matoky anareo intsony ny orinasa. Dia aleo misaraka dieny tsy misy maratra. Araka ny règlement intérieur dia halatra sy fikasana hangalatra no nataonareo ary sazy mifanaraka izany ny fandroahana tsy misy hatak'andro. Fona re tompoko ô! Tsy hamerina intsony re zay tompoko ô! Soa ihany aza fa tsy nitory ilay madama raha tsy izany an! Tsy hay hoe inona ny hahazo anareo. Marina moa. Ataovy anatra any amin'ny sisa. Aleo tsy manafina, aleo tsy mandainga fa mitsotra foana dia tsy misy olana fa ny lainga kely tsy misy dikany ohatr'ireny an dia mety ahitan-doza. Matetika isika misy hoe lainga masina, hoe lainga kely. Tandremo anefa fa araka iny tantara iny dia mitovy avokoa ny lainga ary ny vokany dia lehibe foana mitovy. Iny tantara iny dia manambara fa indraindray tsika mieritreritra hoe zavatra tsy misy dikany dia angaingana kely, anafenana kely fa ny vokany aoriana dia tena ho lehibe ary tsy ho zaka. Tantara toy ireny no ifampizaranay ato amin'ity pejy Sambatra isika ity ary dia anasanay anao hanaraka izany foana. Ny lesona lehibe androany izany dia hoe lainga kely saika niteraka zava-doza teo amin'ny fiainan'izy mirahavavy izany. Dia mino sy matoky izay fa mitondra lesona lehibe ho antsika izany tantara izany ary mangataka antsika hanapahitaka izany Ary aza adino ny mitia na mi-like ny pejy Sambatra isika. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra, mankasitraka antsika manaraka mandrakariva. Misaotra e!